Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Manaraka ny Le Cœur et la Voix de Madagascar hatrany ianao manolotra ny arahaba finaritra omban'ny firariso tompoko. Aretina tsy mbola be mpahafantatra ary tsy mbola nahitana fanafana ny hémophilie na aretin'ny ratsy mivaingana. Noho ny tsy fahampian'ny singa amin'ny rano mahatonga ny ratsy mijanona rehefa maratra. Isan'ireo tratran'ity aretina ity Razana Arsaoma amin'ny aina, mitantara amintsika ny nahafantarana izany aretina izany izy sy ny fiainany andavanandro miaraka amin'ity aretina ity. Nahazo tamiko voalohany indrindra zany nanomboka za 3 taona dia sakafo izay dia trondro ny laoka tamin'izay dia tsatohan'ny tola-trondro ny lelako dia nandaratsy ny janona ilay izy dia ilay izy moa tsy nijanona dia voatery tsy maintsy nentina taty amin'ny hôpitaly dia nataony analyse zany dia hita fa hémophilie ny tenako. Dia tao aorianan'izay tany lasa hoe tandrina be ve ianao vokatr'izay fahafantarana an'ilay aretina izay? Ny mitandrina dia mitandrina tokoa rehefa nahalala an'ilay izy dia rehefa lehibehibe satria ny tena moa tamin'izany mbola kely dia indray aman-dreny no miaroaro fa rehefa nanomboka teo amin'ny 10 taona niakatra teo zany nefa nafantatra an'ilay izy dia mitandrina tokoa. Tsy niditra hôpitaly intsony tao aorian'izay tranga tamin'ny 7 taona izay? Miditra hôpitaly matetika mihitsy. Dia mandany ohatrin'ny eo rehefa hoe miditra hôpitaly? Le eo amin'ilay fandaniana moa iny tsy dia hita hoe izao no tokony lany satria le hémophilie zany misy sokajiny mizara roa ilay izy, misy ilay izy hémophilie A dia misy ilay hémophilie B. Dia raha ny tsotsotra angambany hoe raha ny aretina tsotra indrindra zany no tsaboina ohatra hoe resaka nify mandara ohatra na tevi-do dia raha ny amin'izay resabola izay zany eo amin'ny 1 million eo ny lany na 750 francs. Raha izay tsotra fa ny hémophilie misy tsy voadona ilay olona nefa manao hémorragie anatin'ny lohany ihany dia iny tena grave rehefa miditra eo amin'ilay fandidiana zany efa lany any amin'ny 10 million any mihitsy ilay olona. Misy niteraka fiovana teo amin'ny fiainanao ve ilay fahafantarana an'ilay aretina izany hoe ankoatran'ilay fitandremana mety hoe misy zavatra tsy afaka ataonao fanatanjahantena ohatra sa hoe miezaka miaina ohatran'ireny olona hafa ihany? Le miaina aloha miaina ohatran'ny olona ihany ny tena fa ny zavatra zany ny zavatra atao zany tsy afaka manao renfort be mitovy amin'ny olona salama fa miezaka manao zay azo atao ihany. Manodidina ny 700 eo ireo marary ny hémophilie voatily manerana ny nosy. Mbola maro koa anefa ireo tsy mahafantatra izay aretina mahazo azy izay. Ireo singa ampidirina amin'ny rà rehefa maratra no tena manahirana ho an'ireo marary raha nambara ny profesora Rakotoalison Olive, mpitsabo manam-pahaizana manokana amin'ny aretin'ny rà. Aretina ny fitrangany dia tsy mivaingana mihitsy ny rà rehefa misy maratra noho ny tsy fahampiana singa ilaina ny fivainganany rà. Io aretina io zany dia aretina hatrany an-kibo raha efa hatrany an-kibo iny atao hoe maladie génétique ary aretina mandramaty moa zany izay aretina izay. Fitsaboana azy zany rehefa sendra maratra misy ratra mitranga dia tsy maintsy ampidirana an'ilay singa tsy ampy izay zany no tsy maintsy atao mba hahafahan'ny rà mijanona fa tsy mandeha be foana. Misy firy eo zao eto Madagasikara ny olona tratran'izy io? Eto Madagasikara zany ny efa voatily dia eo amin'ny efa 100 mahery eo zany amin'ny 700 eo zany ny efa voatily kanefa mbola misy sasany ihany zany mbola misy tsy fantatra izay mbola anaovana fiantsoana moa zany mba tsy hijanonjanona ny toerana any fa mba hanatona ny toeram-pitsaboana. Ohatrany ahoana ny mety hoe fitrangan'izy io? Ny fitrangany zany dia misy hoe soritra ahafantarana hoe tsy mijanona ara-dalàna ny rà rehefa maratra dia misy indray mangamangana zany vodona kely nefa mangana be ngeza be dia indraindray rehefa tena ratra misy rà mivoaka mihitsy dia tsy mijanona mihitsy
tsy tena tsy mijanona mihitsy velabe vao mijanona na tena tsy mijanona mihitsy ary ny amin'ny sasany dia nitaty eto Madagasikara moa mitsika ny fifananantsika hoe famoran-jaza izay anisany ao anatin'ny kolotsainantsika dia misy izany betsaka mihitsy tao anatin'ny famoran-jaza ny nahafantarana hoe hémophile ilay zaza. Manana misy ny fikambanana izay hoe hivondronandreo hémophile eto Madagasikara. Misy fireo eo zao nareo ny ao dia inona ny hoe tombotsoa azony marary anankiray miditra mpikambana ao amin'ny fikambanana io. Voalazako teo zany ao zato latsaka kely zao io zany efa anatin'ny fikambanana zato latsaka kely eo ary ny fidiran'ilay fikambanana moa zany dia nitanjona ao anatin'izy io dia voalohany hivondronan'ny marary rehetra ampahafantarana ny visen'ilay aretina ary efa sendra misy trangana aretina dia miezaka mifanoana araka ny tokony ho izy reo marary reo dia avy eo koa zany misy fiofanana izay atao an'ny marary satria tsy maintsy ampianarina azy ny aretina, ampianarina azy ny fomba fitandremana azy, ampianarina azy ny fotoana tokony tsy maintsy akanisany aty amin'ny hôpitaly ary ampianarina azy koa zany ny fitiliana izay mety hoe manodidina amin'ny fianakaviana satria aretina azo lazaina aretina fianakaviana izy io avany amin'ny ray aman-dreny avany ny lovana marina fa mety misy aty aoriana indraindray misy olona hoe tonga dia hiaran'ilay mutation fotsiny dia misy fitrangany vaovao aty aoriana. Manaona kosa ny fanohanan'ny fanjakana na hoe mety hoe fikambanana tsy miankina andreo marary. Ny fikambanana tsy miankina moa zany tsy dia misy hoe manohana amin'izao fotoana izao satria aretina anisan'ilay hoe tsy dia voakarakara firy zany ny hémophilie tsy dia misy pahalala koa fa miezaka izay zany zao fa hoe mampahafantatra n'ilay aretina. Ny fanjakana teo aloha nisy fotoana ihany nahavita ny vidy an'ilay concentré en facteur vitsivitsy misy amin'ny 10 isataona teo ny vidiana fa izao zao tsy tafiditra ao anatin'ny sorotry ny fandaniam-bola fanjakana intsony zany izay dia tsy maintsy miezaka amin'ny mitady an'ilay facteur de coagulation rehefa sendra misy namaratra zany ny fikambanana ary miezaka koa zany miditra amin'ilay atao fédération mondiale ny hémophilie izay mety hitondra fanampiana betsaka zany ho an'ny fitsaboana ny hémophilie eto Madagasikara. Mety mandany amin'ny otrina any zany satria le vokatra izay tsy fisian'ny fanohana fanjakana izay dia mandany otrina any ho any ny olona anatin'ny herinandro na ray volana na fotoana. Rehefa sendra misy trangana aretina ilay izy moa zany ilay hémophile nge zany ilay hémophilie rehefa tsy maratra tsy modona tsy manenina tsy solana mihitsy fa rehefa sendra misy hoe ratra mitranga na any anaty na ety ivelany ary io moa zany le amin'ilay hémophilie sévère indraindray na fahavizana dia mety mahatonga ratra anaty zany anatin'ny vanitaolana any dia renydretreny zany mety mitranga tahaka an'izay dia rehefa misy ny mila fidirana hôpitaly dia misy ny tsy mila miditra zany fa atao traitement any an-trano ihany dia ny fidirana hôpitaly zany ny tena matetika mandany vola satria misy zany sasany raha very raha be loatra tsy maintsy ampidirana rà ary ny fampidirana rà ny fividianana transfuseur fotsiny ohatra dia efa ilaina izay na ny fividianana hoe sérum mety ho atao sy ny fanafody satria misy fanafody atao ihany zany hoe ampijanona tazotazonana ny raha mivaingana zany dia misy fanafody vitsivitsy azo atao ihany raha sendra mila fandidiana moa zany dia eo ny tena mavesatra indrindra.